anareo aho zay. Misaotra anao za Arna, bravo! Bravo Arna, bravo Arna, tu es belle, ne faut pas avonivononao anatin'ny tokantranonao any ny habelle-nao. Merci Arna, c'était vrai, magnifique. Efa tsy. Coucou daholo tsika rehetra rehetra artiste an, zay namako an, amty Facebook réseaux sociaux ty. Tena misy fahagagana nasehon'i Andriamanitra. Azonareo zay? Misy fahagagana nasehon'i Andriamanitra. Mangina tsy hiteny any ny vavako satria mba voateniteniko anatin'ity Facebook ty ato. Satria niova fo manko izaho teo niova fo. Novaiko mihitsy ny foko. Novaiko ny foko fa tsy nanao an'le vidéo an'le vidéo comédie-ko tsony aho. Tsy nanao an'le vidéo comédie-ko, ataoko amin'ny teny avy ao ampovoan-tany aloha am'zay ahaizan'ireo retraretra reo anazy hoe ohatran'izao le resaka le resaka tiako ahatongavana. Satria le resaka tiako ahatongavana zany an, tiako hiampita any aminareo retraretra, nareo mpankafy lay vola. Artiste no DTE-ko eto a, dikan'izay tsika rehetra rehetra mety ho ngava ato amin'ny MP ato amin'ny commentaire fa dia ho lazaintsika ato hoe ahoana marina izahay artiste. Tenanareo aza zay. Misaotra anao za Arna, bravo! Bravo Arna, bravo Arna, tu es belle, ne faut pas avonivononao anatin'ny tokantranonao any ny habelle-nao. Merci Arna, c'était vrai, magnifique. Efa tsy efa za rery ihany vao teniteny teto tamin'izay fiovako zay. De mbola hino hino foana koa nareo rehefa miteny aho hoe hiova? Mbola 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 mino nareo hoe hiova? Efa latran' Andriamanitra izany, efa nambarako teto isan'andro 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 isan'andro, tsy possible ny hiovako. Tsy nareo akory ny hanao esthéticien ny fiainako. Esthéticien sa esthétesique? Tsy haiko izay anaovanareo anazy fa tsy hiova mihitsy ny ahy. Ohatran'io Arna io, Arna, Arna Lemirien ny anarany teo. Lemirien moa? Sa tsy haiko, tsy tadidiko akory fa efa zay. De aza fampiteniteny intsony manomboka androany ato anatin'ity Facebook ity ato. Surtout reo alika tsisy any tsisy ilaivako anazy reo, reo foana mivovoa anatin'ity compte-ko ty ato. Fa nga tsika sy enao nga niara namoaka an'ity namoaka an'ity ty Facebook ty? Io Arna niova. Merci Arna, merci, retour en force ma belle. Tsy fiainany aby izy manja, za miteny anareo zany manja ohatran'ny anjely izy, hitanareo tsara izy tamin'ny mi-temoin azy reny hein, tsy manao Facebook réseaux sociaux tsony ah, tsy niniana, zao Arna ny retour en force, zao Arna retour en force, Arna mavandy, zay ny titre ny any, Arna mavandy. Nga mbola tsy hitanareo nga ny hiran'i Arna any? Hein? Mbola tsy hitanareo nga ny Arna any? Arna mavandy any iny. Zany titre ny hiran'i Arna, Arna mavandy. Mbola hino an'i mpaminany ry iza moa ry Sandra sy ny tsy haiko iza koa moa mpaminany misehoseho ato anatin'ny Facebook réseaux sociaux fa nahita an'Andriamanitra niary ny faty tany ambonin'ny lanitra tany. Mbola mino nareo? Efa merci aminao Arna, suis fier de toi ma belle, je suis fan de toi depuis depuis ngoma ngoma anao zaho ngoma ngoma anao oh eh ngoma ngoma anao chérie ko igny nanomboka depuis tamin'igny aho efa an an'i Arna za. Za de miteny anareo ato anatin'ny Facebook ato, niteny aho teo hoe niova ny anarako, Laivola ny anarako amin'izao fotoana zao. Afaka ho voavaky ny sary, afaka mi retour izay tiako hanaovana ny fiainako aho, izay hitako mahasambatsambatra ny fiainako, fa izay kosa aloha re hoe resaka mombamomba sarim-bavy sy ny peripirika sy ny tariny a, tena niala tamiko mihitsy ny devolin'izany fa vavako ty mitatawawa mitawawa mitawawa ohatra mamangiapy tsy ho afaka na oviana na oviana satria Andriamanitra manankarena-pahasoavana no nanome anahy izao fiainako izao. Iza no tsy ho faty? Miala tsiny manonona anaran'olona eto aho, olona manan-kaja, olo manana ny maha izy anazy. Dédé Ratsiraka. Hum, miala tsiny hoa, miala tsiny, miala fondro. Aiza izy amin'izao? Tsy eto ambonin'ny tany. Manana ny harenany be dia be izy, fa tsy nety nakany amin'ny fitia, nakany amin'ny fasany ny harenany. Hein? Itenenako an'izay an, tsika rehetra rehetra io samy manana ny fiainantsika. Surtout tsika samy gasy ny tonga de teneniko hoe tsisy teny vazaha eto a, fa ny vazaha koa manana ny caractère-ny ary manana ny fiainany, fa ny fiainan-dry zareo a be hypocrite ary be fenifenina ary be fiatsarambelatsihy ary be ambom-po be. Misy ny vazaha eto andafy eto tsy manisaka ny tranonao izy mandritra ny 2 taona, nefa nareo fankariniko eo. Tsika samy gasy indray a, ny ntsika indray vava sy ny fialonana sy famonina olona sy ny fanaovana faratsiratsiana olona mandrakizay. Tsy tomorako eto anatin'ity firenena globe terrestre rehetrarehetra ity, tsika gasy ny tena farakin'izay mahantra. Efa tenen'ireo vazaha reo hoe pauvre. Mbola tsy tonga saina ihany anga, tsy mahalala, tsy mahamparary ny sainao nga ny atao hoe pauvre zany. Zaho ary na de ary na nandeha niova indray retour en force, nefa tsika tato anatin'ny Facebook, réseaux sociaux, tena nanao hoe Arina efa lasa mpianjy, Arina efa tsy hiveriverina nanao an'izany intsony. Perika ny Arina nandeha namidiny daholo, nameny olona na ohatr'izany. Merci, fier de toi Arina, fier de toi za. Eto a de manana hery mihitsy ny ah eto, tena manana hery hoe nisy fiovana mihitsiny koa za am'izao fotoana zao. Donc zany za Arina mbola malaza noho ny za azonareo. Dikan'izay izy a niverina am'izay tiany atao. De ahoana? Mamono tena zay tsy mahazaka e. Manomboka androany am'ty Facebook ty, zay tiako anaovana ty Facebook ty, na tenetenenareo ato anatin'ity, tsy raharahako, fa zay tiako atao anatin'ity Facebook ty, tsy nareo mamelona ny fiainako. Tsy nareo mamelona ny fiainako, na ny hira ataoko isan'andro isan'andro eto, na ny artiste ataoko isan'andro eto, tsy nareo mamelona anahy. Ko nareo te hananananatra anahy rehefa misy zavatra avoaka, rehefa misy zavatra tsy zakanareo ato, tonga de mialy nareo, tonga de kitehanareo ny Facebook. Ary za manomboka androany tsy tsireran'ity Facebook ty a. Tsy tsireran'ity Facebook ty a, n'inon'inona zavatra hitsanga eto. Fa tonga de asiako anareo tsara hoe ohatran'izao aho rehefa ato anatin'ity Facebook ty. Zay tsy tia de mibotsina. Satria Arina koa zao tena nanome hery anahy hoe Arina lasa niova indray, niverina tam'le tiany atao. Hitanareo tsara izy zany, Arina mavandy. Zany ny titre ny hirany ihany. Tsy nandinika ny resaka momba ny fivavahana intsony izy nanomboka teo. Angaha izy tsy afaka mivavaka? Afaka mivavaka izy any an-tokantrano any fa tsy asehony anareo intsony. Fa zay, Arina mavandy. Zay ny titre ny hirany ihany. Zay, izy manome hery anahy eto, manome hery anahy, ampiova anahy hiverina indray koa retour en force koa ilay vola am'izao. Marina mihitsiny zany. Efa zay ny hirany Arina any, Arina mavandy. Zay ny titre ny any e. De ahoana? Inona koa mbola lazainareo am'izay? Hein? Inona mbola lazainareo am'izay? Dikan'izay izy araky ny tiany tenena any hoe izy mbola tianareo ihany, fa mbola tian'le olona miaraka aminy moa zany e. Mbola tiako koa, za koa mbola tia an'i Arina. Sao de tsy fantatrinareo fa Arina tiako koa. Tiako Arina. Tiako be sady nanome force anahy mihitsy ny zavatra nataony. Dikan'izay zany a, iny zavatra nataony Arina iny a, manome porofo hoe ny olona rehetrarehetra afaka mavandy, fa rehefa manana ny fiainanao ianao de fiainanao. Zay no mahatonga anazy hoe namorona an'izay hira zay hoe Arina mavandy. Tianao fantatra angaha? Tianao fantatra hoe ahoana ny Arina mavandy? Mandehana anao mandeha amin'ny YouTube de tape hoe Arina mavandy, hira vaovao vao mivoaka any zany. Arina mavandy. Dikan'izay, n'inon'inona zavatra nataony Arina tao de lainga daholo. Verina retour en force indray izy maharina anazy any, lasa mandeha manja anie zany sipa zany ohatrany andrely. Hitako tsara iny vidéo iny, mbola ananako ato hoe tsy hitanareo any anaty réseaux sociaux intsony ahako. Sady moramora mihitsy amin'ny anarana mpaminany dikan'ireny. Mbola inona koa ny tany lazainao? N'iza n'iza mpaminany iseho seho eto hoe mpaminany nahitan'Andriamanitra tany za koa mba mpaminany mandilatra anao. Fa za manomboka androany zay tiako atao anatin'ity Facebook ty. N'inon'inona zavatra ataoko ato za tsy reglevanao. Aza tenitenena hoe ah manan-janaka olona fa ohatr'izao hoe ry tsy raharahako. Zay anaovako fiainako eto. Na déprimé amin'ity andafy ity ny lohako na ahoana ahoana ny fiainako eto. Efa izy zay. Retour en force koa ilay vola amin'izao fotoana zao. Ela koa zay nilainareo azy zay, fa za koa hanao retour en force zay tiako anaovana an'ity Facebook ty eto. Ny angalako slip sy ny tsy hanina eto no tsy ataoko eto. Fa raha mbola zany eto anatin'ity Facebook ty de asehoko anareo mihitsiny hoe ohatr'izao ilay vola rehefa manao zavatra ataony koa. Ny ova mba nanao an'le resaka hoe tsy nanao perika, vavanareo ato anatin'ny Facebook ty ato ohatrany ohatra mirongorongo ohatr'izao. Mirongorongo ohatr'izao. Iny Arina nanao niova am'izay koa, maninona ny vavanareo ny katony? Arina mavandy, efa zany titre ny ao. Arina mavandy ny hira mivoaka any. Ko mbola inona? Ela andadiavanareo anazy zay. Za manko manambava ihany fa ny vavako naidiko ary amin'ny protestant ary. Fa mbola tsy natalangalangako nakany amin'ny katolika na tany amin'ny inona moa? Any amy Jesosy Mpamonjy na any amin'ny any Apokalypsy. Tongava saina raha am'izany teniko zany, tonga de fantatrao a. Tsy manono finoan'olo, tsy ny fivavahan'olo eto, fa ambanina san'izany zavatra zany ny tena tiako tenenina aminareo, hoe aleo na tifitifitriko ohatr'izay am'izay zakanareo, zakany lohanareo sa tsy zakany lohanareo. Manambava ihany aho fa tsy natoratorako tany amin'ny protestant sy tany amin'ny katolika sy tany amin'ny Apokalypsy na tany amin'ny Jesosy Mamonjy e. Ary tiako ampahafantarina anareo ato anatin'ny Facebook fa ninina zavatra ataon'olona am'izao fotoana zao, mangina am'izay vava, fa rehefa tsy ataonao le izy de miaina ianao. Efa teneniko anareo eto sanandra le za tsy mpaminany, isan'andro aho miteny an'izany eto aminareo, mananatra anareo ato anatin'ny Facebook ato. Ô ry reto a, ok zay ny fitenena olona, ok zay ny manaratsy olona, ok zay ny zavatra rehetrarehetra, fiainan'olona aza idirana. Ny tiako atongavana eto de zao a, zay tiako atao amin'ny manomboka androany a, ato anatin'ity Facebook ty, manana hery aho, niova arina tena ozy aho hoe tena fier de fier, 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 fier anao arina e. Gros bisous. Ah, raha teto akaiky eto anao de omeko tsara iny fifokelinao iny miaraka amin'ny savakelinao iny, tonga de rehetrarehetra iny tonga de omeko oroka daholo arina. Za de fier pour toi lesy, bébé d'amour ah, bébé d'amour, suis fier de toi arina. Anjely ianao niseho teto ary eva ianao niseho teto, tenin'Andriamanitra zay navoakanao teto arina mavandy ny nataonao titre nihiranao any, arina mavandy. Merci, suis fier de toi, ma belle, suis fier de toi. Ary en plus nizay an, très bien création nataonao tamin'ny clip reny, tiako daholy, na asehonao tsara ny famandranao, na asehonao tsara ny tsy fidarenao resak'olona, na ohatry zay koa lay vola manomboka androany. Suis fier de toi lesy arina, suis fier de toi. Za tena maka anao mihitsiny a, maka anao manomboka androany, manaraka anao manomboka androany, manaraka anao, ary tena mon idoleko ianao, idoleko ianao manomboka androany arina. Suis fier de toi arina. Zay artiste mifanohana zay, artiste tsy fampideky zany rehefa misy zavatra tsara ary tena hoe ananan'le fiainan'olo anankiray, de zay no tokony hoe avoaka. Za aloha hoe de fier pour arina, ny ovy izy niverina en retour, fa ny anahy ndray tsy miretour resaka perruque a, miala tsiny, miala fondro a, tsy miretour amy resaka perruque a, tsy miretour amy resaka perruque a, perruque lava be. Za koa afaka manana, za manana perruque ohatrany anina, fa za de lehilahy, de lehilahy zay ny anahy, zay mazava. Za lehilahy mitondra akondro blindé, dikan'izay a midasitra andreo vehivavy reo any ataoko zay, tsy miova an'izay koa, fa zay fiainako, fa tsy hitako hoe inona nidirana rehetrarehetra ato. Maro ny message n'importe qui tam'za mbola hoe niova, niova, niova inona. Ary jerenareo vidéo novako zany fa mandeha million mihitsy ny vue any aho. Faly be nareo fa hoe niova, niova, niova. Nazavazavaiko nandeha tsy pitopito ny teny fiovako hoe miova a, fa niova tsy nanao perruque tsony a, ary tsy nanao vidéo comédie tsony. Efa misy firy taona angamba zay tsy nanaovako azy, na firy mois mbola eto a. Nefa ny niarina nandeha aman-taona mihitsiny izy nandeha niovany io hoe hivavaka, hivavaka. Ah, miala tsiny aloha am'le pub e, ohatran'izay tena hoe eto a, de tena manambara anareo rehetrarehetra zay mpakafy ilay vola fa ninina zavatra ataoko anatin'ity Facebook ty eto, de akombony ny vava rehefa tsy tianao, akombony ny maso, tsy crédit anao ny lany eto, de miteny anao azy zay e, de miteny anao azy zay a. Marina mihitsy, za lehilahy mitondra akondro blindé io a, lehilahy mitondra akondro blindé, dikan'izay a ninina zavatra ataoko eto de zay, sady za fa manana ny fiainako, za tsy mangataka ny fiainanao ho fiainako e, fa ny zavatra tena hitako, tena hoe tsapako, satria moa ny maha artiste anahy, fier de manana ny arina, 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 arina. Tiako be ny moral anao ary ny tsy vakinao ny vavan'olona, tsy nenoanao n'importe qui. Tena suis fier de toi. Za manana an'izany comportement ataonao zany arina, tsy mivaky lohan'iza zany, fa zay fiainako zay ahitako vola manja ny arina e. Ahoana no fezifeziny ao anaty tokantrano any fahamandrany ein? Fivavaha io koa ny afaka ianao rery any, mety hoe fivavaha izy tenin'izay hoe tsy hitadiavana vola, miditra ao aminazy gratuit, de aiza mba iasanao sa arina zany ohatra hoe sanatria mivavadian'ny lela, miala tsiny, miala fondro, hoe arina zany tsisy diplôma, sanatria manana diplôme izy, manana zay tokony ataony izy, fa indray kosa ny artiste ny tena asany. Retour en force arina. Zay mihitsy no tena tiako hoe aza mety fehezina amin'ny zavatra rehetra rehetra hoe vavan'olo. Izy zao mifehezin'olo amin'ny vavan'olo izy fa vavaka arina, vavaka izy, mandeha am-piangonana, mivavaka toujours. De manaraka foana zany nareo ato anatin'ny Facebook ato fa hoe Arina mpivavaka. Niovany Arina indray mpandeha nidera ny devoly, tsy haiko ahoana indray koa angamba ny Arina tena sûr certain, sûr certain fa tafiverina namanay e, tafiverina namanay, suis fier de toi, Arina. Za tena manjakanjaka mihitsy na hoe tena manomboka eto manaraka anao sady cœur foana naseko anatin'ny fiainanao. Za de miteny anao zay, Arina, fansanao, première fansanao ty. Tena eto aho zay re tena vao mahafantatra hoe ty fiainany tika hoe feno lainga, feno lainga, afaka ataonao lainga daholo zany zavatra rehetrarehetra io. Zay. Ah, manomboka eto ah, za aloha tsy hoe iny afaka mandainga aho, afaka mandainga comme Arinako. Fa ny laingako kosa tsy ataoko am'le resaka amonoan'olona anahy fa amina vatako fotsiny ohatra nataon'ny Arina io, ohatra hoe miova ah, de miteny hoe miova ah, manao an'izao ah, de manao an'izao ah, rehefa avy eo aho tsy manao an'iny intsony. Zay le izy. Zay no tiako an'le izy zay. Merci, Arina. Inona moa zany mba hiran'ny Arina mba haiko iny ngoma ino aho tena fiera tamin'iny ngomangomanao zaho ngomangomanao oe ngomangomanao chéri-ko ngomangomanao zaho ngomangomanao oe ngomangomanao vadiko. Ah, iny foana ho any hirany tena tiako be amin'ny fiainako. He, tena feno fitaka ho an'ny fiainana, feno fitaka ny fiainana eto ambony tany. He, manana ny olona tiako aho fa namitaka anahy, ohatry reny zany fiainany fitaka. He, tena nareo aho zay. Suis fier de toi, Arina. Je suis fan de toi depuis ngomangomanao. Ngomangomanao, zaho ngomangomanao, oe ngomangomanao. Chéri-ko, sady fa miaraka am'le ajangoboka any le izy. Ngomangomanao, zaho ngomangomanao, oe ngomangomanao, vadiko. Ha, zany ve? Za tena ngomany vadiko voan'ny dépression eto andafy eto mihitsy ny ahy. Hein? Voan'ny dépression eto andafy eto mihitsy ny ahy am'izao fotoana zao. Mbola lainga koa ve zany? Hoe tsy lainga, tsy voan'ny dépression zany fa mitady inona? Mitady buzz? Non, c'est pas ça là. Arna retour en force. Ah, artiste préféré Arna officiel. Bah oui, hein. Ça c'est artiste préféré, artiste gentil, artiste belle, artiste changé comme mpaminany, artiste Arna mavandy zay ny hira vaovao mivoaka any. Ha. C'est quoi ces trucs-là? Il faut profiter la vie, les gars. Il faut. Ne faut pas fermer tout ça, quoi. Fermevanareo fiainanareo de tsisy zavatra mandeha amin'ny fiainanareo. Ary na nandeha nampiova amin'ny fiainany, lasa nandeha belle. Ah, tiako be ny volony belle aloha am'izao fotoana zao. Sady am'le sevaka keliny iny tena mahachance anazy. Lasa indray ndry zao ah, lasa indray ndry zao ry Arinako ah. Alefaso mipopoka am'izay ry ty ny hira. Taovy mipoka be am'izay makany amin'ny TV Plus a, Record a, Kolo TV a, makany daholo tsika ry Arina. Alefaso am'izay ny contrat am'izay tonga de mandeha manjymanjy amin'ny inona moa amin'ny tsy estrade iny. Enao artiste préféré-ko sady manamanana an'le jakojakoba keliko reny ianao am'le fiainana. Azonao? Dommage za fa tsy manana an'le perruque lava be ohatry ny endry intsony fa tahak'izay a nanao an'iny perruque lava be anao iny a, nanao aniranao vaovao io a, napokako teto amin'ny Facebook teto am'izay hoe io Arina vaovao koa mivoaka. Zany ery ty tena ohatrany hoe tay amina many ana resaka buzz zany. Efa miteny anareo a zay. Hein? Zay le tenenako anareo hoe retour en force Arna. Retour en force Arna. Arna mavandy. C'est quoi artiste nahay? Arna mavandy ny hirany titre ny vaovao agny. Rehefa tsy fantatrao de tapeo amin'ny YouTube Arna mavandy. Zay le tenenako anareo zay. Ha, lasa tsika zao Arna, alefa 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 alefa. Mbesa tsendrika.